mianatra eo tongotrao. Mira firam-baovao ho an'i Jehova. Mira ho an'i Jehova ry tany rehetra. Mira ho an'i Jehova misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Andeha hiaraka iredona ny hira laharana 530 sika. Ho iraiko tokoa ray. Ao aorian'izay dia hiaraka nanatra vavaka ho fisaoran'Andriamanitra sika. Kutukurira ilai fiti maeri fa fiti avanama mamerina niveri ira ira tifuku ira fatenati ilai pamutsina Israelai faefanabe manufani panuta natin maleni azare hajesi zauni uta o ira ira rifuku ira fatenati ilai pamutsina Israelai fumanguraka rasendrana tumani manarina raputraka nuni unjatani o ira ira rifuku ira fatenati ilai pamutsina Israelai piamina mia isimitanjo naitana misakamina nalina nanjo o ira ira rifuku ira fatenati ilai pamutsina Irakyufa maharitra ny fitiavanaura mitaona ho an'andanitra onina mandrakiza o ira ira rifuku ira fatenati ilai pamutsina Andriamanitro, dia rainay ianao a no ireo somary tsy voatanisa izay natolotra ao anay. Ankasitrahanay tompo ny fitantananao mahasoa, ka atolotra ianao tompo ny dia rahalaza hery ary mivonahitra mandrakizay, satria efa hanao hatramin'ny taloha izany ka ho anao mandrakizay. Mitaloha manokana izay amin'ity fotoana ity mba ho fihainonao ny fanahy masina hitari-dalana anay, koa ny fandinianay sy ny fameranay ny teninao ankehitriny dia ampitombo ny finoanay tompo hafanay miatrika ny fiainao avy rehetra, satria angatahanay izany irina indrindra no amin'ny anarantsony Jesosy. Amen. Tomboky lahy sy tomboky vavy, tonga indray ity ny fotoana izay iarahantsika miara-mianatra eo tongotra Jesosy. Antenanay fa finaritra ny tontolon'ny sabata izay iarahana, ary eto dia mirary soa manokana ho an'ireo izay tsy salama ihany koa izay ampoantsika ny fahasoavan'Andriamanitra mba hanovozana fitahiana sy asambarana amin'izao andro masina sabata izao. Ny tatra maneran-tany nefa vonona ho atolotra ho anao melohan'ny anarana ny famitenana ny lesona, ko andao ara ho arahantsika avy hatrany izany.
Ny findratrano ry Shana sy ny fianakaviany nandao ny tanan-dehibe izy ireo ka nipetraka tamina trano kelikely iray amoron-tendrombohitra tany Inde. Manana kilalao maro i Shana dia nasain'ny ray aman-dreniny nalàna. Tsy mila an'ireo kilalao betsaka ireo ianao. Tsy hanam-potoana olaniana amin'ny filalaovana an'ireo intsony ianao izao fa betsaka ny zavatra ataonao. Nolazaindreny fa misy ankizy betsaka mipetraka eo akaikin'ry zareo, ankizy sahirana ka tsy mba manana kilalao tsara. Maninona raha omenao kilalao izy ireo? Amin'ny mahazazam-pakatoa azy dia nanaiky ny zarany kilalaony tamin'ny ankizy lahy sy ankizy vavikely teo an-tanàna izy. Fa lery izy ireo nandray ny fanomezana satria tsy mbola nanana kilalao ohatr'ireo mihitsy izy ireo hatr'izay. Nafaly an'ry Shana nahita azy ireo sambatsambatra ery, mahatsiaro hafaliana mantsy isika rehefa manao zavatra ho an'ny hafa. Nandeha ny andro, hitan'ry Shana fa marina tokoa ny lazaindreo ray aman-dreniny, feno dia feno tokoa ny fandaharam-potoana ny ankehitriny. Mianatra ao an-trano izy ampianarin-dreny anglais sy hindi ary fiteny hafa, ny rainy kosa mampianatra maty sy siansa. Rehefa tsy mianatra izy dia mikarakara zaridaina, mamboly sy mitangokatsaka, miadiovy sy legioma hafa. Mianatra mitadidy andinin-tsaotra masina 3 isan'andro izy. Volana vitsivitsy dia mahavita merina toky tsy akijery izy toy ny salamo 720 sy ny breo 120. Tsy manam-potoana ilalaovana ireo kilalao intsony izy ao ka dia nanomezana ho an'ny ankizy teo an-tanàna indray izany. Lasa namandry Shana izy ireo indrindra fa ireo ankizy madinika. Tamin'ny voalohany dia satria nanome kilalao azy ireo izy fa rehefa nanomboka nahafantatra tsikelikely an'ry Shana izy ireo dia hitany fa sady ankizy lahy tsotra ny tsara fanahy izy koa dia tonga mitsititsika azy any an-trano matetika izy ireo. Tia miara-milalao amin'ny ankizy moa ry Shana, indraindray dia miara-milalao ireo kilalaony izy ireo fa ny matetika dia mandeha milalao any am-piangonana. Tsy kristiana nareo ankizy na ny ray aman-dreniny ka tsy mba mahafantatra izay momba nalay Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany na momba ny Jesosy koa izay maty no mifahotany olombelona ary tsy mahay mivavaka amin'Andriamanitra. Kanefa mpilalalaovana dia miresaka momba ny Jesosy amin'izy ireo ry Shana. Mipetraka eo amin'ny tany izy ireo mihaino tantaran'ny Adama sy Eva, ny samby fiaran'ny Noa, Davida sy Goliata, Daniel tao andavaky ny liona. Miresaka momba ny Jesosy maty amin'ny azy fijaliana koa izy ireo mba nanan'ireo izay mino azy fiainana mandrakizay. Nasainany koa izy ireo hivavaka amin'ny Jesosy ary nataony azy ny fomba fivavaka. Ray tsara, saotra anao nanaiko namanay, omeo fofeny fitiavana izahay, fitiavana ianao sy ny hafa, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Nanomboka nakataka izay nataon'ry Shana ireo ankizy sady nitantara tamin'ny ray aman-dreny tantara ao amin'ny Baiboly koa. Nisy tamin'izy ireo nanantona ny ray aman-dren'ry Shana ny tany misimisy kokoa momba an'i Jesosy. Tsy manam-potoana betsaka ilalaovana ireo kilalao intsony ry Shana amin'izao fotoana izao. Mbola sahirana amin'ny asa mahamisionera ao an'i Jesosy azy izy. Inona sy antenena fa nahazo fahalalana sy fientanam-po amin'izay fanafainganana ny fitoriana eran-tany izay sy ianao nandritry ny fotoana teo iny. Ankehitriny kosa andeha aloha hiara-manao ny raha mitenenitsika dia avy eo ny famitena ny leson'ny zaza aminona avy hatrany izay no arahantsika ary anaraka azy ao aorianao indray kosa ireo lesona isan-tsokajiny ho an'ny ankizy sy ny tanora. Enisauchanao Jesu malalo Chachizao futona mamizao Yanaranai antunguchao Izai pianachao Kuambitenenare Jesu malalo Izai ainuchalanao Kairate nyadamina Itwechapechaka wampunaya Kuambitenenare Jesu malalo Izahai ainuchalanao Kairate nyadamina Itwechapechaka wampunaya Irate nyadamina Itwechapechaka wampunaya
tonga eo amin'ny fotoana ny zazaminondray tsika zao rakizy amerina ny lesona natao tamin'ny herinandrondray tsika zao dia endry tsara daholy petraka tsara eo ambony mpofony dadasineny fa iamerina ny lesona indray tsika zao efa kaiky vitangeny lesitsika zao fa alohan'izay aloha andaotsika efa mpiarahaba anao an'le ira hoe manahoana indray tsika isa 2 3 manahoana falita fahoana raha vo mahitanao manahoana enao manahoana tompo manahoana ny zazaminony kely be tabe efa ny tombo be mihitsy zay le zazaminony eny ary amerina ny lesona voalohany indray tsika zao efa miverimberina ny tantara efa tadidy ny lohateny dia efa tadidy ny tsenjery lesona voalohany i davida kely mpiandry ondry tsy anjery ianareo zanaka manekeny ray aman-dreninareo amin'ny zavatra rehetra averina aloha ny tsenjery fa lavalava kely ao ary tsy anjery ianareo zanaka manekeny ray aman-dreninareo amin'ny zavatra rehetra mahay tsenjery zazakely be dehibe iza moa le nytantarana tamin'ny lesona rakizy i davida kely minamony asany davida kely mpiandry ondry izy dia entiny eny amoron-drano ny ondry dia misotro rano faly be ny ondry misotro rano ie dia entiny makeny amin'le bozaka tsara tarebe mihitsiny dia mihinana ny ondry kely tsara ne zany bozaka zany vila oniny antsonan'ireny bozaka ireny dia karakarainy davida tsara ny ondry keliny dia raha ohatra ka menjera koa le ondry kely dia raisiny dia trotrony dia safosafony dia atany bizobizio koa ny kely le ondry keliny tiany davida be rakizy ny ondriny dia rehefa mandeha miandry ondry davida dia mitondra lokanga dia mitendritendry lokanga koa davida fa lery le ondry kely miaino le feokira ataony davida dia bitabitaka kely ngeny ondry kely satria tiany davida ny ondry keliny dia tiany davida koa ireo ondry ireo dia dray andro sakizy nisy leona be tao amin'le mbadiky le ondry kely be dehibe tao arindrina tao nisy leona be mitady anaikitra an'le ondry kely mitady anaikitra an'le ondry kely dia hitany davida dia tsy avelany davida makeo amin'le ondry kely le leona be fa roany osy mandeha any fa tsy mahazo mihinana ny ondry kely kao dia ambena ny davida tsara rakizy ny ondry keliny andrasany tsara tsy avelany hoan'ny biby tsy avelany andeha lavitra koa ny ondry kely dia rehefa kelikely indray rakizy dia indray nisy bera be zany bera zany nge orsy dia tadavina hoanina indray le ondry kely dia roany davida indray osy mandana mandeha any fa tsy mahazo mihinan-kinana ny ondry kely kao dia roany davida andeha ny lavitra be any ilay orsa izay mitady hinana ny ondry ny davida karakarainy davida ny ondry keliny tiany davida ny ondry keliny safosafony trotrony ambenany tsara karakarainy tsara omeny sakafo tsara arovany davida trany ny ondry keliny sao dia misy loza mahazo azy takan'izany koa rakizy ny ataon'i jesosy amintsika
andrasan'i Jesosy tsaritsika sao dia lasany le liona be le satana ratsy fanahy be ina ke dia karakarain'i Jesosy ambenan'i Jesosy tsara koa tahaka ny ataon'i Davida amin'ny ondrikeliny. Dia itsika koraka izy mila mikarakara ny namantsika, tsy mamonomono namana, tsy mikapokapoka namana fa ny manome izay tatavin'ny namana. Zany moa raka izy mahay maneho fitiavana amin'ny olona rehetrarehetra, amin'ny dada sy neny, amin'ny ankizy rehetrarehetra, amin'ny zoky, amin'ny zandry ao an-trano. Dia izay indray aloha zany lesitsika amin'ny herindray mbola tohizatsika ny lesina fa efa akaiky vita nge lesitsika lesina voalohany dia efa hiditra lesina faharoa indray tsika amin'ny manaraka. Fa mbola mamerina lesina voalohany miaraka amin'ny dada sy neny aloha mbola manao tantarany Davida kely dia manao velomandray ary dia amin'ny herindray dia samy andalo sabata mahafinaritra daholo ny ankizy rehetrarehetra amin'ity sabata ity. Veloma veloma amin'ny herindray, veloma veloma amin'ny herindray, veloma tompoko amin'ny herindray Faly miarabantsika indray ry zazaboto tafaraka ao anatin'izao fandaharana izao amin'ity sabata izy ity. Faly miarabany dada sy neny koa dia zoky sy zandry izay atao tokantrano. Alohan'ny henoantsika ny toy ny tantaran'i Davida kely dia manasa antsika rehetra indray anakambana ny tanana dia aondrika ny loha, akipy ny maso, hiaray vavaka isika. Andriamanitra rainay misaotra anao indrindra izahay fa nofenonao fitahiana indray dia afaka mitsahatra miaraka aminao amin'izao sabata izao. Hianatra ny teninao izahay, mangataka amin'ny fanahy masina mba hampitoetra izany ao am-ponay, ahatonga anay ho zaza endrim-pakatoa amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tadiditsika moa raka izy ny tantarantsika tamin'ny heriny, tantaran'i Davida niaraka tamin'i Jonatana. Dia niresaka amin'ny fanaovan'izy roa lahy tamin'izay fotoan'izay hoe hifandao izy roa lahy fa andeha handositra Davida fa tady avy ny dadan'i Jonatana ho vonoina nge izy dia lasa nandositra Davida kely. Teo no fotoana farany ny eonan'i Jonatana sy Davida. Dia itondray ary izao ny tantarantsika, ny lohateny dia mitondra ny hoe tratra tao anjoy, tratra tao anjoy. Ny tsy anjery misy toko sy andininy ato tokony ataontsika tsy anjery zany ao amin'ny Galatiana toko 9:9. Hoy ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary azambaketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika, ary azambaketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika. Andao hoe averintsika hiaraka mamerina 1-2-3 ary azambaketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika. Bravo. Dia tohizako amin'izay ary ny toy ny tantara mialany amin'ny toerana misy azy i Saoly andeha hanenjika amin'ny Davida hono izy dia nitondra miaramila anarivony. Be dia be nge zany nitondra miaramila anarivona i Saoly mpanjaka hanenjika amin'ny Davida kely. Rehefa nandositra Davida kely dia fantatry Saoly na andositra Davida, andao enjentsika izy ho izy mantsy andreo miaramila ireo. Efa lehibe ne zao Davida kely, tsy zazakely intsony sy Davida kely intsony fa efa lehilahy lehibe. Dia nandositra izy nanangona namana 900 Davida. Neny Saoly miaramila anarivony, neny Davida kely kosa dia 900 ny namana, lehilahy daholo. Rehefa nandositra izy ireo dia tao anaty lavaka lehibe anankiray any tendrombohitra any. Dia eo tena tendrombohitra eo misy lavaka dia misitrika makao daholo Davida
miaraka amin'ny namany. Maizina be ao anatin'ilay lavaka, tsy mifankahitana, tsy mifankahita. Dia indray mandeha izay tonga tao anatin'io lavaka io ny miaramila ny Saoly, ny tady ny Davida miaraka amin'ny Saoly. Nandadilady ry Davida tao anaty lavaka tao. Davida tamin'izay rakizy niafina tao anatin'ilay tao ambadik'ilay vato lehibe, nisitrika tao izy, niafina tao izy. Iny ary nisy lehilahy anankiray lava be, ngeza be, nijoro teo ambaravara'ilay zohy na ilay lavaka. Tsy mahita ny ao anatiny aloha izy satria maizina be ao anatin'ilay lavaka. Fa ry Davida kosa dia nahita an'ilay lehilahy ery ambaravarana satria mazava eo amin'ilay varavarana misy hazavana avy any ivelany. Izy ary io i Saoly io rakizy jerijery tao anatin'ilay lavaka izy, maizina be. Eny mantsy fa hoe miafina ao anatin'io lavaka io i Davida. Nitororevaka nipetraka izy tena kifany ohatran'izao ilay saron'akanjony, nakifany nakany aoriana. Teo izy dia niandry teo. Teo izy. Renoky nitory izy rakizy noho ny avy eo natory mpanjaka Saoly. Dia nisy mibidibidiky ny nama Davida. Davida, zao ny fotoana tokony hamaliana ho faty. Mandehana vonoy mpanjaka Saoly. Tena maly an'ilay namany Davida. Tsy afaka manao an'izany nosoran'i Jehovah ho mpanjakany i Saoly. Tsy afaka mamono azy i Davida. Rehefa avy eo dia nitsaitsaika nanatina ny Saoly Davida. Nandeha moramora kely izy dia tsy hen'ny Saoly mihitsy. Tsy taitra mihitsy ny Saoly. Navoaka ny teo amin'ny fitoerany ny antsiny dia niraisy moramora ray saron'akanjon'ny Saoly na ilay kapotin'ny tafian'ny Saoly dia nodidiny ny rambon'ilay lamba. Nodidiny tamin'ilay antsy. Dia rehefa avy eo dia niverina nitsaitsaika nakany amin'ny toerana nifenany indray Davida kely rakizy. Tsy hen'ny mihitsy ange izany. Tsy hen'ny mpanjaka Saoly mihitsy ene izany. Rehefa taitra amin'izay ary Saoly dia nandeha hivoaka n'ilay lavaka izy. Dia nivoaka nanaraka azy moramora koa i Davida. Rehefa tonga tao ivelany teo dia niresaka taminy i Davida rakizy. Taitra be i Saoly. Dia hoy Saoly hoe raha novonoko ianao dia matiko tokoa. Jerengety sady nasehon'ny Saoly azy, nasehon'ny Davida ny Saoly. Rambon'ilay lamba notafiany mpanjaka Saoly io, saingy tsy te hamono azy Davida kely. Dia niaiky Saoly hoe tena tsara fanahy Davida kely. Tena mpamindra fo Davida kely. Dia hoy izy hoe mba nangataka ny Davida izy i mpanjaka Saoly izany, nangataka tamin'ny Davida mba tsy fanao ratsy intsony. Dia lasa izy nandeha nody nakany amin'ny fitoerany any amin'ny lapany miaraka amin'ireo miaramilany anarivo. Tsara fanahy ve Davida rakizy? Tena tsara fanahy Davida. Tsy mba mamono olona izany izy indrindra fa olona izay nosoran'i Jehovah ho mpanjaka. Ary tena marina tokoa izany fa Andriamanitra nge nanositra ny Saoly ho mpanjakan'i Israely. Dia tsy mba nanao ratsy azy Davida. Fa Saoly kosa nanao ratsy nikiasa hamono an'i Davida mihitsy. Inona nefa ny antony? Be fielonana an'i Davida i Saoly. Satria rehefa nandeha niady dia Davida na vita namono fahavalo maro noho Saoly. Dia namoronona ny zanak'Israely hira i Davida. Dia tezitra tamin'izany ny Saoly hoe izany mpanjaka dia izany mendrika hoderaina nefa i Davida kely io ve no hoderaina. Izay nahatonga azy tezitra tamin'i Davida ary nikasa hamono an'i Davida. Kanefa Davida
no tahinin'Andriamanitra mandrakariva rakizy. Aza mba ketraka amin'ny fanaova-tsoa isika olona ity anjerintsika teo. Ka na misy olona tsy tiantsika aza rakizy dia asiana soa mandrakariva, aza mamaly ratsy ny ratsy, fa Andriamanitra mamaly soa ho antsika na dia tsy mamaly antsika ho amin'ny zavatra tsara ireny olona ireny. Andonge averintsika ilay tsy anjery teo isa 2-3 ary aza mba ketraka amin'ny fanaova-tsoa isika. Bravo! Akamanandray ary ny tanany ahondrika aloha dia akipy ny maso hiara hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra. Jesosy zokinay misaotra anao zahay fa nomenao lesona sarobidy androany. Nampirisika anay ianao mba hazoto anao soa amin'ny olona rehetra toa ny Davida izay tsy namono an'i Saoly na dia nikasa hamono azy aza i Saoly. Omeo fanahy masina izay mba hanananay fahendrena tsy hamaly ratsy ny ratsy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mametraka amin'ny veloma mandram-pioana ho amin'ny manaraka indray rakizy veloma daholo. Faly miarabany ankizy kely rehetra indray ny tokantrano any. Mino fa salama tsara daholo nareo. Zao tsika dia hianatra ny lesona fa 4 sady moa tsika zao. Lesona fa 3. Andao ary averintsika ny lohateny. Tia ny tsy mendrika ho tiavina. Ny tsy anjery dia hitantsika ao amin'ny Petera 1:2-7 manao hoe manaja ny olona rehetra tiavany rahalahy. Indray andro rakizy dia nasainy Simona anao fety tao aminy Jesosy. Simona moa dia anisan'ireo olona izay nisitran'ny Jesosy ny abokany. Izay olona te hanatrika amin'ny fety rehetra dia afaka tonga tamin'izany fety izany avokoa. Misy olona maro be manan-kaja noho izany tao anatin'ilay fety. Anisan'izany koa i Maria. Mety tsy tao anatin'ny olona nasaina angambany izy satria ahoana hozy izy nareo? Tsy mba tian'ny olona izy ity. Ahilikiliky ny olona foana satria vehivavy ratsy fitondran-tena. Rehefa variana nanao fety teo ny olona dia niditra moramora Maria ary nakeo akaikin'i Jesosy izy. Nitondra tavoahangy alibastara misy menaka manitra i Maria ary dia nosorany ny lohan'i Jesosy. Nasiany menaka ihany koa ny tongotry Jesosy sady nitomany izy ary dia lena ny ranomasony ihany koa ny tongotry Jesosy. Nandohalika moramora izy ary dia nalainy ny volony lava dia lava dia nifafany tamin'ny volony iny ny tongotry Jesosy. Tsisy natsikaritra an'izany ny olona fa rehefa naheno an'ilay fofona manitra be tao an-trano izay vao niherikerika daholo ny olona. Inona ary izany? Avy aiza ny fofona manitra izany? Io fa hitany i Maria mbola mamafa ny tongotry Jesosy. Nanomboka ny monomonina ny olona tao anaty trano. Inona moa no tokony hikitikitiany an'i Jesosy? Raha tena mpaminany Jesosy dia tokony tsy navelany kitikitika ny tongony mihitsy io Maria io satria ratsy fitondran-tena. Ozy Simona menmenina. Ny olona hafa koa ny menmenina hoe menaka tena lafo vidy karaman'olona heritaona be zao io zay vao mahazo an'io menaka io. Koa maninona raha mba namidy dia nizaraina tamin'ny mahantra. Fantatry Jesosy avokoa nefa ny tao an-tsain'ny olona tsirairay avy dia ozy izy Jesosy aok'izay dia tsisy ny teny intsony ny olona. Dia ozy izy Jesosy zao ry Simona tonga teto aminao tsy mba noroanao akory, tsy mba nisasanao akory ny tongotro, tsy mba nasianao menaka akory ny voloko. Nefa io vehivavy io dia nanomenao an'izany ary nataony tampanetretena tokoa ilay izy. Najainy Jesosy fatratra rakizy i Maria izay efa zatra ahifikifika mandrakariva. Andeha hojanontsika eo ny tantara fa andehantsika hanatsoaka lesona. Isika koa rakizy indraindray manao toy izany.
manilikilika ny namantsika. Misy namantsika tiatsika fa misy kosa ireo olona izay ahilikilikitsika. Eto Jesosy dia mampianatra antsika fa tiany Jesosy avokoa ny olona rehetra. Tiany Jesosy ianao. Tiany Jesosy dada sy neny noho izany indrindra dia tokony hanahaka ny toetran'i Jesosy ny ankizy kely rehetra any an-tokantrano any. Dia izay indray ny lesona izay nianarantsika tamin'ity herinandro ity. Teneny dada sy neny mbola hianatra lesona indray amin'ny herinandro. Mankasitraka antsika eo. Miarabantsika tanora zandry indray ary. Tonga indray ny anjarantsika. Dia indray ary tsika hiaraka merina lohateny sy ny tsy anjery. Somary lavalava ny tsy anjery nefa inoko fa efa mahay be daholo nareo. Ary efa hitako mihitsy taminareo ireo nisy resaka tamiko fa tena mahay be mihitsy. Andao ary tsika hiaraka merina. Lesona fafiritsika, lesona fahatelo. Lohateny ary. Vaovao azo raha vao nangiran-dratsy. Miara-merina ny tsy anjery tsika. Tsy ato izy efa nitsangana. Tsarovo ny teny izay nataony taminareo fony izy mbola tany Galili hoe ny zanak'olona tsy maintsy atolotra eo an-tany amin'ny mpanota ka ombona amin'ny hazo fijaliana ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Tena tsiaro ny teniny izy. Tena verina ny ala tamin'ny fasana izy. Dia nilaza n'izany rehetra izany tamin'ny 12 sy ny namany rehetra. Lioka toko 4:20 andininy 9 ka hatramin'ny 9. Bravo! Misy tena mahay be. Raha mbola misy tsy mahay dia manao ezaka tsara foana. Ie. Inandray ary nambarantsika ny anarantsika nandritry ny herinandro iny. Ny lesona izay nomenantsika dia nampianatra antsika ny fitsanganan Jesosy tamaty. Anisan'ny vaovao tsara indrindra sy vaovao mahafaly tsara indrindra ao amin'ny Baiboly ity fitsanganan Jesosy tamaty ity. Inona mahatonga an'izany? Satria rehefa natsangana tamaty Jesosy dia manana fanantenana lehibe tsika satria azotsika ny fiainana mandrakizay. Raha tokony ho very mandrakizay isika, raha tokony ho tsy avitra intsony isika dia maty Jesosy isolo antsika ary natsangana tamaty izy velona indray hitondra fanavotana ho antsika. Ny dikan'izany resy Satana afaka no avotana antsika, afaka hiaraka amin'ny Jesosy indray any amin'ilay fiainana mandrakizay. Inona ary ny zavatra niseho tamin'izany fotoana izany? Rehefa vao mangiran-dratsy ny alahady maraina dia lasa ireto vehivavy izay efa nahita tsara hoe ary ny fasan'i Jesosy dia nanomana izy menaka manitra hanosorana ny vatan'i Jesosy. Dia rehefa tonga teo amin'ny fasana izy ireo gaga fa indro efa nisokatra ny fasana. Rehefa niditra tao izy dia nisy anjely anankiroa niandry azy tao. Dia niteny taminy hoe ahoana moa? Tsy ato izy efa nitsangana. Dia tamin'ny alalan'ny resaka nataony reto anjely reto zay vao tsaroany zareo fa kay moa Jesosy marina efa niteny hoe tsy maintsy ho faty izy tsy maintsy atolotra eo an-tany amin'ny mpanota izy tsy maintsy ombona amin'ny hazo fijaliana izy kanefa hitsangana izy afaka atelona. Rehefa tonga tokoa ny andro voalohany tamin'ny herinandro dia indro fa natsangana tamin'ny maty Jesosy. Tsy tao anatin'ny fasana intsony izy. Teo vao tsaroany reto vehivavy reto hoe marina tokoa ka izany ary tena zay marina. Lasa zareo niverina ny azakazaka nakany amin'ny mpianatra namany dia nanambara izany. Fifaliana, nivadika fifaliana ilay fahoriana teo. Ary ny fahafantaran zareo fa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia nahatonga an'izy ireo nientanentana mafy ary tsy maharitra mihitsy fa mizara amin'ny hafa izany vaovao mahafaly izany. Tao anatin'ity lesontsika ity dia i Paoly no mitantara ny vaovao mahafaly eto. Paoly tsy mba nahita amin'ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty fa fijoroana vavolombelona nataon'ireto vehivavy reto sy ny tantara nataon'ireo mpianatra namany. Dia tena fantany fantsangana tamin'ny maty tokoa Jesosy. Ary i Paoly indray no mizara izany amin'ny olona rehetra. Dia ohatran'izany koa isika. Ny fahafantarantsika fa velona Jesosy nitsangana tamin'ny maty izy ary azo antoka ny famonjenantsika
dia tsy ho androntsika ihany koa ny zara izany amin'ny hafa ary izay ny tia ny lesonantsika ambara tian'Andriamanitra isika raha izara amin'ny hafa ny vaovao mafaly izao no lazain'ny afatra mpitaina amintsika hoe azontsika atao ny mizara ny fanantenantsika sy ny fahazahoantsika indray ny fiainana mandrakizay noho ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty. Andeha arytsika napa-kevitra izara izany vaovao mafaly izany amin'ny fianakaviantsika, amin'ny namantsika, amin'ny olona rehetra sady izany fanapa-kevintsika dia mirary soa ny tanora zandry ny tsirairay avy ary. Mandra-piona indray amin'ny fifaliana indray no iara-bananao tanora 13 taona sy 14 taona anatratra izao fiarahantsika mianatra amin'izao sabata izao. Lesona fahatelo no niarahantsika amerina eto indray amin'ity anio ity izay mitondra lohateny hoe misalotra ny anarana hoe kristianina. Misalotra ny anarana hoe kristianina. Ny tsenjery dia hitantsika eo amin'ny Korintianina faharotoko fa 5:17 andao iarahantsika mamerina. Koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Ndeha ary faritantsika hoe toy ny ahoana moa izany atao hoe kristianina izany aminao? Ahoana ny famaritanao izany atao hoe kristianina izany? Rehefa mandeha makany am-piangonana ve? Sa rehefa manao akanjo ilay misy soratra hoe kristianina 100 isan-jato na zany Kristina na ny toy izany? Sa hoe le olona tsara fa na mizara ho amin'ny hafa le mateo tibe reny ve ny atao hoe kristianina? Ny torohevitrsika ny taridalanatsika dia nampianatra fa tsy dia tsara loatra ny maminavina hoe kristianina ve ny olona na tsy kristianina. Ary Jesosy ihany koa dia niteny hoe ny voany no ahafantaranareo azy. Tao anatin'ny lesontsika dia nahita ny tantaran'ny Jena sy Saina, Janelle Saina azafady indrindra. Saina dia nividy akanjo ho an'ity rahavaviny ary roa ny akanjo tsara izay misy marika ireny, mariky ny mpamboatra azy izay tia ny Janelle tokoa izany mpamboatra akanjo izany. Ary efa nividiana ilay izy dia faly ry Janelle nahazo azy hoe nahazo akanjo tsara tarehy avy amin'ny mpamboatra toy izao Rehefa nanaovana nefa ilay izy ny afaka pitsoniny dia gaga izy fa nitritra ilay akanjo tatabitrana izany ilay akanjo ary dia niorakoraka izy hoe rovitra ny akanjoko. Dia niakatra avy any neniny ny teny hoe fa misy inona fa inona mampikiropaka anao ato? Ary ny teny izy hoe rovitra nge ilay akanjoko tsara tarehy izay namboarin'ity marika ity Dia nijereny neny ilay izy, ohatrinao izy neny nahazonao an'io? Dia niteny teo izy hoe mora dia mora tokoa aloha ny nahazona azy ampadiminy tokony ho vidiny. Ary dia niteny neny tamin'izay hoe voafitaka ny rahavavinao fa ny marika fotsiny no napetraky ny olona ny sandoka fa tsy an'ilay orinasa tena mpamboatra azy akory io akanjo izay nanaovanao io. Dia hoy neny tamin'izay hoe fantaro fa ny ao anatiny ny tena zava-dehibe. Ny toetranao ny zava-dehibe amin'Andriamanitra. Aoka tsaroanao izany. Ny toetranao ny tena zava-dehibe amin'Andriamanitra. Ny kristianina dia tadidio fa toy ny fanilo anankiray, jiro anankiray ny kristianina ka afaka mitazana azy avokoa ny manodidina rehetra. Dia afaka manome fahazavana ho amin'ny manodidina azy ny kristianina. Ka mba hahazoana izany fahazavana izany nefa dia mila mifandray amin'ny Kristy izy ary mitaratra ilay fahazavana avy any amin'ny Kristy mandray izany ary afaka mimpita izany indray amin'ireo manodidina azy. Ka noho izany ahoana ny ilazana fa kristianina ianao? Raha tia an' Jesosy ianao raha toy ianao ka maniry hanaraka azy raha toy ianao ka mangataka azy amela ny elokao ary manaiky ny asan'i Jesosy, ny toeran'i Jesosy ao am-ponao dia azo antoka fa kristianina ianao amin'izay fotoana izay. Asa eo amin'ny Baiboly fa ny kristianina anankiray, ny olona anankiray rehefa lasa kristianina dia manana fiainana vaovao. Ary izay indrindra ilay lazain'ny tsenjera raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha ary indreo tonga vaovao ireo. Izany hoe rehefa ao amin'ny Kristy izany ianao dia lasa olona vaovao indray. Ary amin'ny alalan'ny herin'ny fanamasina irery ihany no ahafahanao ho tonga kristianina. Ny fitoerany ao am-ponao izay no afaka hanampy anao ho kristianina tena izy, kristianina manana ny maha izy azy ary kristianina mahatoky amin'Andriamanitra.
ary tsy tadio a fa Andriamanitra dia miara mandeha aminao mandrakariva amin'ity izay ataonao. Dia lavitra ny maha-kristianina anao, tsy hoe androany ianao kristianina dia rapitsy ianao tsy izy intsony, fa dia lavitra ny maha-kristianina anao dia tadio a fa miaraka aminao eny an-dalana eny mandrakariva Andriamanitra manampy anao a, manohana anao a, mitantana anao a amin'ny maha-kristianina anao. Dia mirarisoanao ary tanora 13 taona sy 14 taona anao fanandramana vaovao ny amin'izany maha-kristianina anao izany, ka ny ao anatinao a dia tena aneo tokoa fa kristianina ianao a, ary afaka aneo an'Andriamanitra manaraka ny dian'ny Kristy amin'ny ataonao rehetra. Mirarisoanao indray ary eo amin'ny fiarah-mianatra manaraka indray. Dia faly hatrany miaraka amintsika zatovo, miaraka mamerina sy mianatra ny ten'Andriamanitra. Lohahevitra tena sarobidy no nidiniantsika tamin'ny herinandro iny, ary amin'ity maraina sabata indray no amaranantsika azy, amehizantsika azy, ary indrindra andraisantsika fampiarana. Teo sitrana ve ianao? Zay ny lohateny. Teo sitrana ve ianao? Fanontaniana izay tsara fipetraka amin'izao vanim-potoana mirongatra zao ny aretina, ary akoatra ny aretina sy ny valana aretina izay mirongatra, dia maro amintsika ihany koa nefa nitaizana aretina nandritra ny taona maro, dia mitaintaina hoe za efa taizana aretina ity, mbola misy azao karazana virus samihafa zao tonga marary. Teo sitrana. Ny vanim-potoana misy antsika dia vanim-potoana izay atsapana mihitsy hoe arena ny fahasalamana. Ny olona antsoina hoe manan-karena zany amin'izao vanim-potoana misy antsika izao dia salama izy, ary ny marary no antsoina hoe mahantra indrindra. Zao no voalaza ny andin'ny fototra ao amin'ny Jaona 5:5 Jaona 5:5 toy izao ny voalaza aminaran'i Jesosy. Raha nahita azy nandry Jesosy ka nahalala fa efa toy izany ela izy, dia hoy izy taminy, teo sitrana va ianao? Hoy Jesosy taminy, mitsangana eto mifandrinao ka mandehana. Zay no tantara hitantsika eto. Mahakasika ny aretina sy ny tsy fahasalamana zany dia mametraka fanontaniana Jesosy, teo sitrana ve ianao? Dia niteny izy avy eo mitsangana eto mifandrinao ka mandehana. Sitrana le lehilahy izay narary nandritry ny taona ela, tsisy afaka nanampy azy fa dia izy rery no niady tamin'ny aretina teo nandritry ny fotoana ela. Tena teo sitrana tokoa izy. Tsy fantatro hoe inona ihany koa ny aretinao ankehitriny. Mety aretina mitaiza, mety aretina vokatry ny virus izay misy ankehitriny ihany koa. Teo sitrana ve ianao? Za fanontaniana izany tonga dia misy valiny avy hatrany hoe eny teo sitrana. Ampahirizina anao dia izao. Raha nahita azy nandry Jesosy ka nahalala fa efa ela toy izany izy. Fantatry Jesosy zany fa efa ela izy narary. Zany hoe ny aretina rehetra izay misy eo amintsika, eo aminao, io aretina izay mahazo anao io zany, fantatry Jesosy io. Na ny fahelana izy io ara dia hainy, fantany. Ny momba azy io dia fantany amin'ny atsipiriany ihany koa. Teo sitrana ve ianao? Ny zavatra mahafinaritra amin'ity tantara ity dia izao, izy tonantsika lesona. Rehefa mipetraka teo io lehilahy io, tsy misy mba afaka ny trotro, tsy nisy mba afaka ny bata mba hitondra azy hositranina teo amin'ilay rano izay ninon'ny olona fa manasitrana rehefa sendra mihetsika. Dia izao, rehefa tonga Jesosy nanantona azy, dia endriky Jesosy feno fitiavana no nanoloana azy miaraka amin'ny teny malefaka. Jesosy feno fitiavana miteny malefaka manao hoe teo sitrana ve ianao? Zay no nanoloana azy. Ary izay tenin' Jesosy sy ny fihetsiny feno fitiavan'izay no nahatonga azy nanana fanantenana. Amin'ity maraina ity dia manao toy izany aminao koa Jesosy. Raha mino ianao, teo sitrana ve ianao? Feno fitiavana mihitsy Jesosy, ilay tsy miova, tia nasitrana antsika tsirairay avy. Ka raha nananao ihany koa ny fanantenana toy ny nanana ity lehilahy ity, dia afaka miala ambony fandriana ianao dia sitrana. Irariko mba ho tanteraka aminao zany, satria fantatry Jesosy ny aretinao, efa nanasitrana izy, ary mbola azony atao aminao koa zany amin'ity maraina ity. Ny irariana ary teny mba tonga antsika tsirairay avy ho salama, ary hitandrina fatratra ihany koa
mba tonga antsika voatahiry eo anatin'ny fahasalamana. Rahasoa ny tanora rehetra ary ka ny rariana tsy ny aretina ranofy ihany no sitrana fa ireo karazana aretina ara-panahy ireo fahazaran-dratsy isan-karazana izay nadritra ny taona maro afaka manasitrana se jesosy dia mirary indrindra mba hatanteraka an'izany eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao mandra-piresakary. meloha ny andraisan'ny tanora zokiny sy ny klasy lehibe ny anjarany kosa amin'ity marain'ity andeha araka hira indray sika. miarabantsika tsirairay nahatratra n'ity sabata masina ity tonga amin'ny anjarany tanora sokindray sika izao ary tahakan'izay teo aloha dia ny loha hevitra fahatelo ihany koa no iarahantsika mamerina indray dia tamin'ity herinandro ity moa dia ny loha hevitra zany tena nao hoe vanim-potoana roa afatra tokana ny toko
izay nangalana moa izany hoe fototry ny fiarah-mianatra zany tao amin'ny soratra masina dia ny bokyny Deutéronomie toko 5 izay miresaka ny amin'ny didy 10 sy ny toko 9 andininy voalohany ka hatramin'ny 7 izay miresaka kosa ny amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Dia tahaka ny efa fanaontsika dia andao mba samy hamerina ny andiny izay ny safidino atao tsy anjerindray ary aloha ny tsirairay avy zay eny ary vanim-potoana roa afatra tokana arak'izay efa niarahantsika nianatra foana dia Andriamanitra ilay nanao fanekena tamintsika olombelona fa isika olombelona no nivadika tamin'Andriamanitra ary nanoloanan'izay nefany dia noavozin'Andriamanitra ny fanekena fa tsy hoe navelany amin'izao na natao tsinitsinina isika dia izay no nampisy an'ilay hoe fanekena roa ary tamin'ny fotoana roa samihafa zany no nanomezan'Andriamanitra azy satria raha tany am-piandohana talohan'ny famoronana tamin'ny Adama dia rehefa avy eo naverina tamin'ny Abrahama ary nisy anarana maro ary ny tany saina izay mbola nanomezan'Andriamanitra ny fanekena nanaovany an'izany fanekena izany fa araky ny niarahantsika nianatra ny fanekena araky ny lohateny ihany koa zany na tamin'ny vanim-potoana roa samihafa ary dia afatra tokana ihany no raketiny sy finosiny dia ilay efa hitantsika fa nifotsitra tamin'izay voalazan'ny bokin'ny Jeremia toko 1:30 fa 1:30 ka hatramin'ny 4:30 ary naverina taty amin'ny bokin'ny Hébreu toko 9:9 ka hatramin'ny 12 fa niarahantsika nahita tao anatin'ity loha hevitra ity amin'ny mahena samy tamin'ny vanim-potoana samihafa dia afatra tokana ihany dia haikay efa taloha lavitra nanoratana ny bokin'ny Jeremia ary dia tamin'ny fotoana izay nanomezana ny lalàna tao sinainy nanomezan'Andriamanitra zany an'ity fanekena ity ary araky ny lesona dia iray ihany ny afatra finosin'izany dia tsy inona fa ny fanamasinana ny fampihavanana ny fanekena manambara iraka ary ny fanamarinana izay naorin'Andriamanitra tamintsika olombelona ka rehefa jerena ifotony zany izy ity ry tanora zokin'ny namako na dia antsoina ary zany ilay izy hoe fanekena talohan'ny Kristy sy fanekena taorianan'ny Kristy dia fanekena anankiroa famitovy ary fanekena samy fanekem-pitiavana ary fanekena izay samy iantsoana asenao iantsoana antsika tsirairay avy ankatoavantsika an'izany ka tsy salasalana zany fa arak'izay lazain'ny lesona dia mitovy tokoa ireo teny fikasana izay voafaritra ao amin'ny fanekena vaovao sy ao amin'ilay fanekena tao sinaika izay no iantson'ny bokin'ny Deutéronomie antsika hoe tiavan'Andriamanitra ary tandremin'ny didiny fa izao mantsy hoe ao amin'ny ankonan'Andriamanitra ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra dia tsy mba anterina toy ny adidy tsy maintsy atao fa fanompoana sy fanarahana ampitiavana dia izany ihany koa no iantsoana asenao anaraka azy dia mirary sabata feno fifaliana andraisantsika fitahiana avy amin'Andriamanitra ary mirary fiarah-mianatra ahitana fitomboana amin'ny Kristy ho antsika tsirairay avy indray ho amin'ny loha hevitra manaraka mandram-piona indray ary saotra an'Andriamanitra be dehibe indray isika noho ny fitahiny trahatra n'ity fotoana ity fotoana izay ahafahantsika mamintona ny lesona izay niarahantsika nianatra ny andritra ny herinandro dia ny lesona fahatelo zany miarava-tokoklahy finaritra tompovavy midi alohany hidirantsika ao anatin'izay votoatin'ny famotinana izay manasanao aloha izay andeha hiaraka hivavaka isika reny masina tsara indrindra izay ny an-danitra misaotra anao be dehibe izay no ny fitahinao anay tratra n'ity fotoana sarobidy ity ahafahanay mamintona ndray ny teninao izay ny anaranay nandritra ny herinandro mangataka ny fananao masina izahay mba hampianatra mba hampahery mba hitari-dalana anay ahafantarana ny sitraponao tamin'ny lesona izay ny anaranay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no hanonanay izany vavaka izany amen. Lesona fahatelo no niarahantsika nianatra nandritra ny herinandro mitondra ny lohateny hoe ny taranaka ho avy rehetra ny taranaka ho avy rehetra toko sy andinina tao tadiana dia fehizanteny fohy kanefa manandanja araka ny Genesis toko 9 dia ny andininy fahavalo Genesis toko 9 ny andininy fahavalo manao hoe fa noa kosa nahita fitia teo mason'i Jehova iarahantsika mamerina ihany fa noa kosa nahita fitia teo mason'i Jehova Genesis toko 9 ny andininy
fahavalo arak'izany dia niresaka betsaka mikasika ny noa sy ny fifandraisany tamin'Andriamanitra isika nandritra ny herinandro. Isy fanontaniana telo ary hovalitsika ao anatin'izao famotinana izao. Ny fanontaniana voalohany dia hoe fa iza moa noa? Fa iza moa noa? Ny fanontaniana faharoa dia hoe inona no fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny noa? Ary ny fanontaniana fahatelo farany izay hojerentsika dia tsy fanontaniana akory izy ity fa foto-kevitra lehibe anankiray fotsiny dia hoe i noa sisa. Ireo zany ny fizarana telo entsika mamitina ny lesona. Jerentsika raha ny fizarana voalohany, iza moa noa? Alohan'ny atongavantsika amin'izay valim-panontaniana izay dia tsara ihany aloha manatsidika fohy ny tontolo-kevitra nisy tamin'izany vanim-potoana izany. Tontolo nanjakany ny fahotana teo amin'ny fiarahamoniny zanak'olombelona, ka dia nanapa-kevitra Andriamanitra ny handringana izao rehetra izao ahafahana mamongotra ny fahotana izany. Inona moa ny anton'izany? Satria ry hava-malala dia halan'Andriamanitra ny fahotana. Halan'Andriamanitra ny fahotana. Noho izany dia tsy maintsy fongorina eto amin'ny tany ny fahotana. Kanefa ny vaovao mahafaly etsaka ilan'izay dia izao, tia ny mpanota Andriamanitra. Tia ny mpanota Andriamanitra. Dia ireo mpanota izay mibebaka izany, ireo mpanota izay hitan'Andriamanitra fa nanotra ny fiainany taminy izany. Tao anatin'izay tontolo izay no nanapahana-Andriamanitra hanao ny sambo fiara fanavotana ary ny antsony ny fianakavian'ny noa hiditra tao amin'ny sambo fiara. Mivalitsika amin'izay raha ny fanontaniana manao hoe fa iza tokoa moa zany i noa? Ambaran'ny tenin'Andriamanitra mazava tsara araka ny Genesis 9:1-5 hitantsika izay tao anatin'ny fianarana nataontsika fa i noa dia lehilahy marina, lehilahy izay tsy nisy tsiny teo amin'ny mpiarabelona ary lehilahy niara-nandeha tamin'Andriamanitra. Tsy salasalana zany fa i noa dia olona nanana fifandraisana mahavonjy tamin'Andriamanitra, olona niara-nandeha tamin'Andriamanitra izy, ka izany no antony natonga n'Andriamanitra hiara-miasa amin'ny noa mba ahafahan'Andriamanitra manatanteraka ny drafim-panavotana lehibe tamin'izany vanim-potoana izany. Eo no hompaingorintsika ny lesona fampiarana lehibe raisitsika amin'izay toetra ny noa izay. Andriamanitra ihany koa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia mitady sy mila lehilahy sy vehivavy marina. Mitady sy mila lehilahy sy vehivavy tsy misy tsiny eo ambany fahasoavan'Andriamanitra, ary mitady sy mila lehilahy sy vehivavy miara-mandeha amin'Andriamanitra. Maninona moa raha mba ianao izay? Maninona raha mba isika mianakavy izany eo ambany fahasoavan'Andriamanitra? Izay no fizarana voalohany. Ny fizarana faharoa ao anatin'izao famotinana ataontsika izao dia ny hoe fa inona moa izany ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny noa? Hovakintsika izay voasoratra ao amin'ny Genesis 1:9-20. Genesis 1:9-20. Izao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: nefa kosa haoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao anatin'ny sambo fiara ianao sy ny vady aman-janakao mba vinanty vavinao miaraka aminao. Hoy Jehova. Genesis 1:9-20 misy an'izay. Hita ao amin'io andinin'io ry havana ny endriky ny fanekena ataon'Andriamanitra amin'ny olombelona. Raha fitenina izany dia izao fanekena na fifanarahana maneho fitiavana, ary zany fitiavana zany dia ny fitiavan'Andriamanitra ny olombelona.
andriamanitra zany rehefa manao fanekena amin'ny olombelona dia fanekena havoavonjy azy no atao ary ny mahafinaritra eto ry ava-malala dia zao inoa no hitan'andriamanitra fa lehilahy marina nahita fitity eo amin'ny mpiarabelona ary niara-nandeha taniny saingy ao anatin'ilay fanekena nataon'andriamanitra dia nasai niditra tao ihany koa mba ho vonjena ny vadiny ny zana ny vinatony io no akatsika lesona lehibe ry ava-malala ao anatin'ity fizarana faharoa ity ny fanekena ataon'andriamanitra dia fanekem-pamonjena ary ny famonjena tian'andriamanitra atao dia famonjena hatramin'ny ankohonana ry ava-malala tian'andriamanitra ho vonjena ny ankohonanao noho izany eo ambany fahasoavan'andriamanitra andao atao izay azo atao rehetra atonga ny ankohonantsika ny vady sy ny zanaka ho voavonjy ka ity tokantrano izay misy atsika ity itokantrano izay misy anao io dia mba ho sambo fiarakely ho famonjena ny ankohonana eo ambany fahasoavan'andriamanitra ny fizarana fahatelo farany dia hoe inoa no sisa inoa no sisa ary efa niditra tao anatin'ny sambo fiara inoa mianakavy sy ireo zava-mananaina izay nasain'andriamanitra nampidirina tao vita ny safotrano indrisy fa inoa sy ny fianakaviany sisa no tavela Genesis 7:7 Genesis 7:7 zao voalaza ny ten'andriamanitra ary naringana ny zavatra velona rehetra izay tambonin'ny tany hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny zava-mandadina mikisaka ary ny voromanidina dia naringana tsy ho amin'ny tany ireny ary Noa sy ny aran-toetra taniny dia tao anatin'ny sambo fiara ihany no sisa velona ao anatin'izay andininy izay no ahitana voalohany indrindra ny amin'ny fampiasana ny teny hoe sisa ao amin'ny soratra masina sisa velona sisa azo no vonjena ary manomboka eo dia misy fampiasana zany teny sisa zany amin'ny toko sy andiny maro samihafa aty amin'ny testameta taloha sy ny testameta vaovao fa ny zavatra mahalina dia ny avantarantsika hoe fa iza moa zany inoa ireto sisa ireto inoa sy ny fianakaviany no sokajiana ho sisa dia maneho ireo vondron'olona izay nanolo tena teo amin'Andriamanitra natoky an'Andriamanitra ary nankatoa ny teny sy ny didin'Andriamanitra rehefa tonga zany ny fitsarana an'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny safodrano dia inoa mianakavy no hita fa nino sy nankatoa an'Andriamanitra mitaratra ihany koa zany rehefa malala etsika mamarana an'izao lesona izao mitaratra ihany koa zany ny amin'ny zavatra hitranga amin'ny andro farany fa ny famaranana ny tantara an'izao tontolo izao izay hitsaran'Andriamanitra an'izao tontolo izao dia izy ihany koa ireo sisa ireo sisa ireo dia tsy iza fa ireo izay nanaiky ny famonjeny Jesosy Kristy ireo izay nanaiky teo ambany fahasoavan'Andriamanitra ankatoa ny tenin'Andriamanitra sy hitandrina ny didin'Andriamanitra ireo no ho voavonjy ho any amin'ny fiainana mandrakizay irian'Andriamanitra ny amontsy ny olona rehetra kanefa ny fanapahan-kevitry ny tsiraray no tompony teny farany amin'izay inona raha ny fanapahan-kevitra ahoana ny fanapahan-kevitsika mianakavy ny faniriana dia izao raha tsy maintsy isy ny sisa ho velona ho voavonjy ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia mba ho tafiditra ho anatin'ireo sisany ianao ny ankonanao isika mianakavy eo ambany fahasoava n'Andriamanitra ny fotoana izay nataontsika teto dia mba hitarika antsika mianakavy eo amin'ny fanolorantena marina efa akaiky dia ho avy Jesosy Kristy aoka ho azo antoka ny famonjena anao aoka ho azo antoka ny famonjena ny ankonantsika ndeha hiaraka hivavaka isika
raha ny masina tsara indrindra zay ny an-danitra misaotranao be dehibe izay no ny fitahinao anay tamin'ny fahafahanay nanasongadina ny lesona zay ny rahanay nianatra tao anatin'ny taridalana fahatelo. Ray malalo mangataka ny fananao masina izay ampahirezo izay ankehitriny mba anao tahaka noa ka noho ny fahasoavanao dia mba ho lehilahy sy vehivavy marina, noho ny fahasoavanao dia mba ho lehilahy sy vehivavy tsy manatsiny, ary noho ny fahasoavanao dia mba ho lehilahy sy vehivavy miara-mandeha aminao isanandro isanandro, ka rehefa ho avy ianao Jesosy Kristy tsy ho ela intsony eny amin'ny raha ho any lanitra dia mba ho anisan'ireo vahoaka sisa hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay any izahay. Ampahirezo ary izahay, tehirizo amin'ny finoana ary izahay, ary tehirizo mba haharitra hatramin'ny farany, fa zay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia tonga eo amin'ny fotoana izay hanangonantsika ny fanatitra ho amin'ny sekoly sabata isika mianakavika, dia samy manomana izany ny ankizy, ny tanora, samy manomana an'izany ihany koa ny ray aman-dreny ataontsika ao anatin'ny fanajana sy ny fanatrehany ilay efa nanome ny fitahiana ho antsika izany. Saotra an'Andriamanitra tsika noho ny fitahiny tamin'ny fanatitra izay nangonitsika teo, andeha hiaraka hivavaka ho amin'izany isika. Saotranao izay Andriamanitra noho ny fitahina izay tsy tambo isaina omenao anay teo amin'ny fiainanay. Ary ankehitriny izay tompo malalo dia nanome ny fankasitrahana eny, mety tsy sahaza akory aza izay rehetra nomenao anay izany, kanefa raiso Tompo noho ny fahasoavanao, raiso noho ny famindramponao izany fanatitra vola mankarena izany, mba havita be eo amin'ny asa fanompoana, ary miaraka amin'izany dia atolotray mba ho fanatitra velona ho anao ny tenanay tsiraray avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Izay no fotoana ny sekoly sabata tamin'ity androany ity, mankasitraka anao be dehibe, nanao izany fiarahana manompo izany mba ho voninahitra Andriamanitra. Asadio indray ary ny fotoana antsika ho amin'ny manaraka. Samy ho tahin'Andriamanitra. Velomatoa.